Mahafaly ny Radio Madagasikara no manolotra anao amin'ity herinandro ity. Raha toa dia sy raha sao dia. Tantara nosoratan'i Natiora sy Ny Ondrazafy. Ireo hamelona ny tantara, Nirina, Ny Ony, Daniela. Zoma amin'i Nirina, Faly. Mpandray feo. Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Ity ny kafe anao Rageorges a! Ie, ity mihitsy no nandrasako. Izy ity mantsy no mahatomombana ny sakafoko maraina. Ohatra e. Fa angaha lany ny ronono koa ry Georgette a? To dia asio ronono kely ao aloha fa tsy miainga ity e. Ka sao dia tsy misy atao laoka atoandro eo indray ko. Nenao gokompo foana rehefa rano sy ronono. Dia kafe koa aza ko. Ieny hoa. Ie. Dia tsy mba mahay mitsitsy mihitsy. Fa ahoana tokoa aloha izany kisoan-dRalevery an-tanàna atsimo hovidianao izany e? Ie. Tsy tokony hiandry kely ve aloha ianao fa tsy mahay maika sahala amin'io e? To dia vidiana izany fa manjary lasan'olona indray raha entin-dry zareo amidy eny an-tsena ko akaiky fety ange izao reniny e! Ka sao dia kisoa marary laka ho voan-dRamiletaka tokoa ny antsika. Eesh! Za indray ilay ahiahy Rasode. Nenao. Sefo fokontany ve dia fitahan-dRaleva mivarotra sakabelo e? Ah, ataovy eo ko. Tsy mahazo certificat de célibataire eo iny raha hanambady any. Efa ho 40 taona marina moa izy iny e? Ee, teneniko foana ledala hoe mba mandana an'izay lahy eny an-tsena eny fa. Tsy misy mahita ny habogosin'ny lahy ao anaty vala-kisoa isan'andro ao. Humm, ka sao dia sendra ny vehivavy tsy tiana fady kisoa kosa angaha no atahorany ko. Zilenina zao no mba resahan-dRaleva amiko matetika ko. Dia ahoana tokoa izy ianao? Sa hoe andraso andraso kely foana ho matotra? Ka izay ko! Andraso hoa hiova tsy be vava aloha Zilenina. Eh! Ho antitra eo ihany Raleva toroanao vola zany. Eo elah sy ny kisoa anlah. Hein! Fa aleo aho aloha andeha amizay Razorizety fa zao tara an-dRaleva eto a. Sao dia ela eny amin-dRaleva eny ianao fa tsy hivoaka ilay olona mitady anao mampanao zavatra ato amin'ny fokontany a! Ee! Zavatra hamoaka omby teram-bao aho dia tafaverina eo Razorizety a! Ay! Indray mamasa-bary fotsiny ny diako eny. Sady avy eny aho mbola hametaka an'ilay afisy amin'ilay fanadiovana faobe amin'ny tapa-bolana. Dia tandremo indray ary sao mahamasaka tsaramaso maina mbola tsy tafaverina eo ianao. Alefako iray hetsy aminao zany izy ity e! Sady matavy io no tsa misy aretina, azo antoka tsara mahintsy. Tena tsy raikitra raha zany Raleva a! Sady tsy de matavy ohatran'ny ahy akory ity izy koa atao 7 alina ry ingahy ty a! Aa! To de asiako feo roasiko hody. Mbola maika hamonjy olona eny am-biraom-pokontany aho manko. Hum ry dada ny solange koa dia tena henjana raha ampidina vidy kisoa ka. Zany aza mbola tsa mason-karena an i. Oudrii! Jereo ny mason-karena an'lah fa efa mivandravandra be kno. Jereo ny mason'le kisoa nge e! Hein! Eto ny vola de to de eto aty kisoako. Sady tsy hoe ny vola nge tsy misy Raleva fa mbola te hividy gisa be iray aho e! Tsy ampy gisalahy mantsy ao aminay ao. Mba atoy 5000 ary ty ataoko roa patsa rehefa any amin'ny fianakaviana any Ankaratra any e! Aa! Iny aloha hoa! Zay fa maika a! Eny ary moa ko! Raha mila torohevitra iketrehana an'i Zilenina ialahy a, dia amiko fa tsy amin'ny Rafotsy, raha tianao ho haingana ny raharaha. Eh! Manao tazan-davitra ny toetranazy aho dia efa kivy sahady. Maninona indray? Ty izy rehefa miady aman'olona tena tsa laitra mihitsy ny vavany. Rehefa zay ny volume dia zay foana ko. Fa zay tsy be resaka ndray tonga dia tadiavina ary e. Mandehana hoa lamba eny an-tsena eny Ambohipihaonana e. Na manaova mpamily raha misy rivotra aloha e. Dia mba mandehandeha mahita olona fa Vao lavo ao Ambalakisoa foana ny hitan'lah raha mipetrapetraka eto. Ka efa nieritreritra an'izay ihany aho fa hoy ny vadinao hoe Hoe? sao dia tsy zarizary eo ny fiompianako no sady indraindray tsy ary nanome karama ara-dalàna akory anie raha misy rivotra e. Na ny torohevitry Ratode no raisin'lah a, na Rasaode dia eo elah. Zay fa lasa fa mbola tena maika e. Andao ary e. To dia hoentiko eny Ambohibe izy ity aloha ko. Manahoana Razorizety a! Akory Ramisy a! Mety tsara mihitsy aka! Ny camion fitaterako mandeha tsara, karama tsy lany e! Dia misy mialona koa. Humm! Ka inona hoe sady hahatongavanao vao maraina ny amin'izay sa? Saika haka hevitra amin'ny président hoa za e! Manana olana kely indray. Ialona an'i Kala sy Lina e! Mba tsy mety afak'olana koa ianao ty raha misy rivotra ka. Amin'izay tsy mba hoe olana ara-bola na sahala amin'izany fa dia olana ara-piaraha-monina foana. Ka tsy za ange ramatoa ny fototry ny olana fa le olona mihitsy no mandreraka e! I Zilenina io ah! Eny e! Efa reko izay fa tsy te hanontany intsony aho hoe iza na maninona izy. Mitovitovy daholo ny olanao amin'izay olona tononinao anarana ko. Ka miandry anao hanontany anie aho dia tohizako ny fanazavako e. Ohatra, efa hoe ok izao dia ok izay. Sao dia izany ratsy fijery amin'izay olona tianao haratsiana rehetrarehetra ity. Dia tsy mba aleo ve nareo miakatra foana fokontany sy tribonaly isak'izay mandeha e. Tsy efa in-dimy taty amin'ny fokontany ianao izay tao anatin'ny iray volana? Fa maninona anefa izao raha mba calme e? Sao laka ho lany vola amin'io ny hiafaranao ity. Ie, miakatra ny camion rahampitso ka! Leta zilenina sy ny fianakaviana aloha dia aleo tsy entina a! Na ataovy raha etsy mitondra ovy iray kitapo raha sahy izy e! Zay Raleva a! Hum! Jereo tsara koa ny camion fa ohatran'ny nisy nanary menaka! Anontanio an'ilay sofera taloha iny! Za ihany no mandray vola ka! Efa miteny aho zay a! Zany raha mba misy nohenoiny akory ny teniko! Tsisy azafady, tsisy n'inon'inona manapa-teny olona. Ntsy. Eii! Ity président fa tonga fa dia aleoko any aminy maka hevitra ka! Ny anao moa ve tsy. Mazotoa ramatoa Rakorizety a! Hay, ohatray. Ah, Zorizety be fisalasalana mantsy. Eh! Zany no mampiady lava aman'olona anareo e! Io eritreritra tsy mandalo fisalasalana io ihany no tsy mampivadika impito ny lelanareo. Tsia, tonga indray le mpiady hetsika ity fa hanakorontana tsisy dikany. Mandreraka mihitsy izany raolona. Manahoana ry ingahy président a! Enao mihitsy anie izao no nandrasako e! Eh, izao salama sy tomady izao ramatoa Ramisy a! To dia ambarao eto indray ny antony tadiavanao ahy fa maika aho. Tsy izany hoa fa manana olana kely aho dia saika haka hevitra aty aminao indray. Ianao mantsy mba tena mahay ny tokony hatao amin'ny maha sefo fokontany anao. Eny e! Za koa ange tena mahay manoro hevitra e! Fa rehefa miresaka amiko an, to de zay votoatiny ambara. Eh! K'inona le olana? Resaka fialonan'olona rehefa mba mety ny ataonao e! To de lazao fa tsy mila ankamantatra sy sarisary teny zany aho e! Ka tsy zany hoa fa ry zareo ao avaratra atsinanana eo no mampime be e! Mampime ahoana? Miala kala zilenina! Ohatra e! Fa nanao inona indray hono Razilenina ka a! Raha za ianao a! To de toriana raha tsy aritra e! A! Tsy mila zavatra ela fa to de izay! Ka tsy zany hoa fa ny ombin-dry zareo anie nanimba ny tany nanako e! A! Tezitra kosa dia velesiko ny fanoto dia tapaka ny tandrony! Dia nangalako koa ny katsaka teny amin'ny tany katsany mba ho solon'ny anako simba! Dia tezitra koa izy dia. Aa zao e! To de torio de rehefa vita izany rehetra izany de to de atero eny amin'ny zandary fa be atao ah! Zay ah! De izy koa hitory anao de samy soniaviko fotsiny ny taratasinareo. Ah veloma ianao aloha. Ka tsy tokony hoe mitory anie izy fa za ihany e! Aa to de zay re raha misy no azoko lazaina ka tsy onitra midakana no tadiavinao. Hainao tsara mihitsy prezida a! Sitrany ahy hanaovako pneu an'ny camion. Efa vita fiomanana ve elah ato e? Efa ho amin'ny 8:30 ange izao e! Oadray! Fa toa mbola tsy vita ihany koa ity elah e! Ary fa inona koa izao no mampihodinkodina eran'ny trano eo? Ka misy kiraro tsy hitako re ry Solanko a! Hay le izy io ko! Ka tsy efa kiraro ve itsy navoaka tetsy itsy dia mbola nanakorotana trano taty ihany e! Jere ange e! Tena mikorotana be mihitsy! Dia ohatran'izao foana ve rangahy isan'andro? Resaka kiraro foana mahataraiky an'lah. Ka mila mifanaraka ny akanjo sy ny kiraro ry bavy a! Hey! Hum, tsika ange bogosy ka mila avoaka rantiranty izany e! Hum, ka iza amin'ireto re ny kiraro anaovako androany ry bavy a? Ka na mbola Scooby-Doo aza mety foana amin'ny bogosy izany e! Haingana fotsiny dia izay! Baogosy ah baogosy! Ny volo amin'io sahala amin'ny sangan'akoholahy tsy tapa-kevitra, tsy lava tsy fohy. Ny kiraro sy ny akanjo ambony ampitoviana ny loko. Ny famantaranora amin'izany tsy ambanin-javatra. Hum, ny vatsim-pianarana lany lamaody fotsiny. Ka tsy maintsy manao metimety re fa sao dia tsy mahazaka e! Hum. An, iza amin'ireto aloha e? Tss, le fotsy misoratra manga sa le tonga dia manga tanteraka e? Raha ny tiako izao mantsy dia le fotsy misoratra manga satria misy fotsy le ambonin'akanjo. Sa hoe comment? Ka raha atao mavokely koa f'efa misy mavokely nge ny vozon'akanjo e! Dia mitarekireky eo indray re ry Bija a! Io ihany ny efa nampidouble première année. Ry bavy koa zany dia tena tsy manampy an'ilay boay kely mihitsy ka! Tss! An! Tapaka rangahy ny hevitro fa ity fotsy misoratra manga ity e! Sady ity manga ranoray ity efa nanaovako omaly dia mba soloina amin'izay e! Ô ry Bija a! Na za vehivavy ity aza lesy tsy ela fidolo ohatran'lah! Haingana hoa f'efa amin'ny 9 latsaka folo ange izao e! Eny re f'efa ho vita e! Nefa ity manga misoratra fotsy ity koa nge efa ela ihany no tsy nanaovako a! Ô ry Bija re marina mafy a! Zay e! Ohatray! Fa angaha sao lanto ity koa hivoaka any no toa efa vita mialoha ohatran'izao? Hum? Andeha handefa entana any amin'ny faritra aho andro amiko. Misy entana maromaro efa nomaniko tato fa niandry azy ho fenofeno aho dia alefako any Diego. Raha mba tsy nianatra izao ialahy dia nanampy ako. Humm! Soa ihany aho izany fa nianatra ko! Tena tsy voako mantsy le makamaka entanareo ty. Sao dia hitan'ny mpiara-mianatra aminay ao dia lazainy hoe dôkera? Ah! Ok tsy. Elah ty aloha tena olona tsy azo antenaina sy anteherana mihitsy ka! Marina e! Ary andao handeha fa taraiky be ka! Maika niditra trano aho. Oadray letia e! Adinoko indray ilay solomasoko mainty be iny. Letia e! Ry Bija koa izany! Efa hoe maika hoa fa eo ianao ka! Mandehana bus ianao fa tsy taxi miaraka amiko. Draidraidraidraidray! Aleo any aloha ny solomaso mainty iray fa misy afo ity e! Manahirana lesy elah ka! Raha kelikely karama angamba nareo dia hangalatra amin'ity be rendrarendra nefa kely fahazotoana mikarataka. Andao hanainga fa tsy. Eh, tsia e! Tsisy taxi mifanena mihitsy koa eto. Tsy maintsy miakatra ery amin'ny arabe ambony ery izany. Ary mba, mba mandehana mora moa ry bavy fa tena tsy araka. Aha, tony koa sahala amin'ny tsy lelako. Totobato kely io. Ka tsy tiako ity kiraro ity raha maloto eo ko. Ei, dia ary io ry Bija a! Sh! Mba halako ny ahy io mody mihaingitraingitra io. Rehefa any Ambohibe ianao tsy mahay an'izany. Manina koa raha mandeha roplanina mianatra dia tsy mitetany e! Ka efa hisy teleferika moa izao ko. Ie, dia mitadiava vola atao frais amin'izany. Be sitrapo anareo, nefa dia kely finiavana. Bavy moa angaha ho eo foana e! Narahanao teo? Ratody sy Rasody. Tantara nosoratan'i Natiora sy Ny Ondrazafy. Ireo mpamelan-tantara. Nirina, Ny Ony, Daniela. Zoma amin'i Nirina, Faly. Mpandray feo. Johary Setra Randriantsarafara. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Rahampitso ny tohiny.